Famporohana Production manolotra ho anao. Very faty. Tantara mitohy, nosoratan-dRakotogasy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa ary Sarah Randriambolaniarivo. Nandray ny feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Andro faharoa. Tsy ambony lakana intsony za zany. Miraikitra be koa ny masoko. Oay, ety ambody hazo aho. Tafita izany izay. Misaotra an'Andriamanitra Mpahary ny lanitra sy ny tany. Dia tena nankaiza anefa izy roalahy? Soa! Soa! Mamy! Aiza nareo e? Lasa aiza ary? Misy dia tongotra ireto. Dia kiraro maromaro. Dia kiraron'izy roa lahy? Rova! Rova! Andraso zay e! Aty zay ry Rova! Tsoa! Mamy! Velona ihany isika! Oay! Ary maninona no kingatriko Tsoa? Folaka ny tongony fa misy manenjika izay e. An? Nenjehan'iza? Ilaina mitandrina fatratra isika fa misy bibidia tsy azo ivazivaziana aty a. An? Afaka tamin'ny ranomasina ve izany dia hiditra amin'ny bibidia indray? Aa, mitsangàna ry io fa tsy maintsy miady vao mandresy akia. Ao mitsangàna. Noana be aho ireto e. Ndao hitsofoka moramora sy am-pahamalinana any anaty ala any tsika. Any no mitady sakafo. Fa taiza aloha nareo roalahy no tsy hitako teo akaikiko e? Samy nikopily tety amoron-dranomasina daholo tsika telo rehefa samy natory maty e. Zara fa tsy navadiky ny lakana aza tsika ka maty natelin'ny ranomasina tany. Io ilay nolazaiko hoe tsy maintsy tafita hoa tsika raha mbola tsy nanao ratsy. Tiako be avy hatrany izao toerana izao na tsy fantatra aza hoe aiza ity mihitsy. Rehefa velona fotsiny aloha isika dia efa izay no zava-dehibe. Ary inona koa ity ataon-dry ry Rova? Ohatran'ny misy fasika hoa any anaty akanjoko rehetra any e. Tandremo fa misy mikaratsadratsaka any anaty kirihitra any izany a! Kisoa dimy! Oay, lambo iny! Ary azo hohanina ange ity iny fa ndao ho enjehina e! Aza dia mba sahisahy leta ohatr'izao lahy letsy ry Mamy a! Fa izay sahy maty ihany letsy no mifono lambamena. Ka inona koa nefa ny lambamena amonosana an'lah ty e? Nen'lah kosa, mba fomba fiteny fotsiny ny azy e! Hum! Ndeha hitsofoka amin'ry lava-bato iry raha tsy te ho sakafon'ireny bibidia ireny. Dia raha misy biby ao dia ahoana? Aza be fanahiana ho any ry. Andrasonareo eo aloha a. Tsy hitady lalana hivoahana amin'ity tany tsy fantatra ity ve izany tsika e? Ka aiza kosa ary hoy ndry no tokony aleha hahatafaverina antsika any an-tanindrazana e? Hum, dia tsy haiko re a. Andao amin'izay tsofiko ao fa azo andehanana tsara ao raha araka ny fitsirihana maimaika nataoko teo. Hay e! Ao ny hevitra an'izay tokony hatao. Aleo maty rahampitso toy izay maty androany. Andao ry Rova. Oay! Toa mazava be ato. Afo no manazava ny ato raha izao. Mandrosoa moramora hoe. Hum, mety misy olona ange ato raha izany e. Mety ho olona na biby olona. Maninona? Aza mampatahotra eo elah ry mamy a! Tena resaka marina izany lazaiko izany a! Raha izao toerana voajanahary be izao dia mbola azo eritreretina ny hisian'ny olon-dia. Reo tokoa fa misy jiro mirehitra retsy anjoron-drindrina iretsy lty a! Reo. Samia mandray amin'ireto dia areheto amin'ireto jiro ireto hitsilovana lalana e! Sao dia mba hanao kitoatoa letsy tsika amin'izao hevitsika izao a! Oay a! Jereo itony sarisary amin'ny rindrina itony, jerenareo? Ie! Sora-tsary itony. Ny olona taloha ela be tany no nampiasa azy itony hifandraisany. Dia inona izany ity toerana misy antsika ity e? Ndraso hoe e! Hum, zo hipetrahan'ireo olona fahagola tany ity raha dinihana maimaika. Ao, tsilovy tsara hoe e! Zao. Hitanareo izao tony e! Sarisary toy ny tsy misy dikany toy izao nefa zava-kanto izao tony tamin'ny andron-dry zareo. Niainga tamin'itony rangodrangotra itony amin'ny ankapobeany ny zava-kanto rehetra hitantsika amin'ny endriny amin'izao fotoana izao. Ahoana koa no nahalalan'lah an'izany? Eny tokoa letsy. Mamaky boky sy manaraka tantara e! Humm, dia hain'lah izany ny dikan'ireo? Oay, iny iny latsaka iny? Ho vato ity. Kay, saika voa ny lohako. Inona ty? Voalavo? Saika tapaka ny lalan-drako marina. Hay ve lahy ity mba matahotra ihany nefa miseho ho sasa maty ery e. Ka na zany kosa aza tsy maintsy mailo ihany amin'izao toerana izao ko. Fa zao. Tsy haiko kosa aloha ny dikan'ireo e. Ireto toa soratra arabo. Mikisà aty nge nareo e! Eny tokoa. Araka izao hitantsika izao dia nosoratana tamin'ny vato ihany. Nokikisana mafy izy diany. Ndraso hoe fa reto no tsy azoko a! Vita tamin'ny loko ireto. Dia mbola hijanona ho hita toy izao foana ve raha tany amin'ny 100 taona maromaro lasa tany no nanoratana azy? Mety ho 1000 taona talohan'i Kristy tany mihitsy aza no nipetrahan'ny olona tato Andavabato tato raha ara-tantara. Mahagaga! Oay! Voatsindriko mafy ity vato ity dia mihetsika. Mety miala izany ito. Aha, andraso aloha. Oh, sao dia hampidi-doza ny fanokafana an'io fa aza mikitikitika eo ka. Izao no lazaiko anareo roa a. Aza matahotra nareo fa tsy hanao zavatra mety haningotra ny aintsika aho. Ny zavatra rehetra nataoko sy mbola hataoko dia voahevitro avokoa. Ny angatahako fotsiny dia hoe aza be fanahiana loatra. Tazomy ity jiro ity fa hanala an'ito aho. Tsy maintsy mahalala ny miafina aty tsika. Fa angaha moa dia hitady ny miafina aty ny anton-diantsika e? Ianao ange e! Ianao efa misy feo izany. Feon'inona fa tsy reko? Ao hoe iny jiro iny hitsilovako an'ity lavaka ity fa ato mihitsy izany feo izany. Mety lalina be fa tsy hita izay ao anatiny. Kay, maizina be. Fa feon'inona nefa le reny mamy e? Nareo feo fotsiny aho fa tsy haiko hoe feo an'inona izany. Mangina hoe e! Ohatry ny hoe feona zana-boalavo izany ilay izy angamba nefa asa. Ndao handeha! Misy varavarana boribory fanidina azy ity. Aleo atosika. Avia ampio aho letsy anakodia an'ity ry Tsoa a! Fa nahoana ary letsy no nentin'lah tao amin'ity toerana ity izay a? Izao ny jiroko latsaka any. Satria nahita aloka niserana lavidavitra aho. An? Olona sa biby? Manan'aina fotsiny aloha ilay izy matoa afaka mifindra toerana e. Sao dia mba ho fatifaty foana aty letsy tsika, tena mba marina e! Sady raha izao toerana izao nge letsy tena mampanahy be mihitsy e! Ohatrany hoe mbola misy mipetraka izany ity ka sao dia ho tratran'ny tompony eto tsika. Sady ny tompony tsy hay na biby na olona na inona. Tena izany mihitsy. Tsy isalasalana izany fa misy mipetraka ity ary mbola misy mipetraka amin'izao fotoana izao. Tsy hisy jiro hirehitra mandrakizay izany. Aza manalavitra mihitsy ndry ry Rova a! Na tsika miara-belona na miara-maty. Zay mihitsy. Soa ihany fa nandrehitra an'itony tsika hijerena ny lalana fa maizina ity efitra nidirantsika ity ka. Eto ity ny afo ndry ny hanampiako an'ity ahy ity hitaritako ny lalana. Mamy a! Tsilovy tsara hoe letsy ny ato amin'ity efitra rehetra ity e! Ohatran'ny lalantsara azy ity fa tsy tena hoe efitra a! Jereo fa misy mivily io lalana aloha io. Dia mankaiza anefa raha lalantsara? Toa tapitra tato ambadika tato. Mama! Maninona ndry e? An? Matahotra ary Tsoa a! Fa misy inona akia? Io! Io! Inona no tondroin-dry any ambony any? Oay le ty e! Toa lahapaty miantonantona ry ty reo a! Inona ary ny atahorana an'ireo e? Mampatahotra ko! Taolana tsy mihetsika intsony ireo. Karandoha no be dia be. Tsy misy olona azo anontaniana momba an'izao moa ka izany no mampatahotra anareo. Ka izay mihitsy ange e! Ny eritreretiko izao dia hoe ato ohatran'izao tsika rehefa azon'ny tompon'ity lava-bato ity eto. Ahantony eny mihitsy. Oay e! Tsy vato daholo hay ry reto tony fa jereo nge e! Fa inona ry ty? Hitanareo? Vato reto. Vata? Aa, fafao daholo ange ry Tsoa iny lavalava makany iny hijerentsika azy tsara e! Aa, za le ty matahotra fa avelao eo ka! Tazomy reto jiro reto anaovako azy fa nareo koa ô! Le ty koa zany tsy. Tsy maintsy sokafana ito hahalalana ny ao anatiny e! Misy vovoka koa izy izany. Efa rafesina ny hidiny ka mafy be. Mamy a! Maninona raha izay lalana ivoahana ato no heverina e? Ie, marina hoa anie tsy ry Mamy a! Tena andao izay ivoahana ato no atao ka! Tsilovy kely aloha aty fa tsy tazako tsara ireto taolana miantokantona ireto. An? Taolan'olona ve iny lava be iny? Mety ho taolana elefanta ity a! Misy lohana elefanta koa mantsy ireo ambony ireo fa tsy tazan'ny lisany. Ao amin'izay hikapohako an'ity hidiny ity amin'ity taolana ity. Ay! Mama! Inona izany? Dry fa toa samy mangovitra nareo roa e! Fa inona ity izany a? Ao fa hojereko izany e! Ah, taolana tetsy ambony tetsy ity nilatsaka ity. Voadonako teo angamba ity dia izao vao nilatsaka. Aleo amin'izay ny famahako an'ity vato ity no ketrehako ka! Hum! Mifamovaha. Aleo. sokafana amin'izay. Tapa-porohana Production nanolotra ho anao teo. Very faty. Tantara mitohy, nosoratan-dRakotogasy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Sarah Randriambolaniarivo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.